Maluna ireo fitoriana sy fitarainana napetraka teo anivon'ny CES taorian'ny famoanan'ny vokatra ofisialin'ny fifidianana farany teo, maneho ny heviny ireo olontsotra. Autisme, tsy fantatriny ankamaroany eto amintsika nefa mpahazony zaza, tsy misy fanafodiny ary tsy misy dikany amin'ny teny malagasy, tsy mbola nisy fandiniana manokana ity aretin'ny sain'ny zaza ity, manao ezaka fampafantarana ny autisme ny Liberty 32. Trangam-piarahamonina, taxi B 164 sy fiara madinika iray no nifandona tetsy amin'ny 3 chemin Ampolipo. Olona teo amin'ny familiana na tonga loza, niteraka fitohanana nandritran'ny ora maro izany, tsy nisy ny ainana fohy. Ary farany, iray volana mialohan'ny fankalazana ny krismasy, tsy mbola miparitaka eny amin'ny tsena ny azo noely. Mbola ireo tsena ny faritra aloha no vaindohan-draharaha ho andreo mpanao asa tanana malagasy, efa manomboka hita eny amin'ny mpamongady be oritra kosa izany. Manasanao ary tompoko lahy sy tompoko vavy ahatratra amin'ny farany. Abonnement, sans engagement, sans frais d'installation. Voyez plus grand. La télé autrement. Satbox by Elite Pro HD, clé en main. Découvrez plus de 50 chaînes internationales. Informations, divertissement, documentation et plus d'autres options. 3G, YouTube, Internet VOD, Full HD 1080, Wi-Fi. En vente chez Technobéourip, Elite en Péflou. Satbox by Elite Pro HD, plus clé 3G, 470 000 ariades. Ankafarin'ny reto tompoko lahy sy tompoko vavy no iarabananao amin'ity hariva ity, tonga ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny Cool TV sy ny Cool FM isika amin'izao fotoana izao. Asaina mpananjana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tontolo mahakasika ny lafin'ny politika hatrany no mafana amin'izao fotoana izao, indrindra moa tao arinina ny fanambarana tamin'ny mpomba ofisialy ny vokatra teo anivon'ny CES izany. Tsy nakaga ny olom-pirenena intsony ny valim-pifidianana izay navoaka ny CES ao Mahaliana raha ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety teto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM teny rehetra teny. Fantatra moa izao fanadiha teo aza ny fitoriana sy fitarainana voarain'ireo vondrona sy fikambana amin'ny fitsarana manokana misahana ny fifidianana ity, dia tsy nanova ny valim-pifidianana voaray avy any amin'ny senita izany. Zany hoe ny kandida laharana fahatelo amin'ny telopolo ny docteur Jean-Louis Robinson sy ny kandida laharana fahatelo Rajaonarimampianina Hery hatrany no hiatrika ny fiodinana faharoa. Fanampanazavana. Tsy moa navoaka ny CES dia efa io izany tena mety. Mety aminy fa mety tsy mety amin'ny vahoaka. CES zany mandidy farana amin'ny valim-pifidianana ohatranyny ohatrany hoe izy solona CC amin'izao fotoana dia niandry dezaine tour zany tsika. Efa mahazatra zany rehefa fantatra ihany ireny ny valo vokatra teo, tsy dia misy fiovana loatra. Aliny ireo fitarainana aloha zany iny tsy maintsy misy foana fa tsisy zavatra hoe tonga lafatra. Fa na hotezitra ara moa ianao ny tsy maintsy zay voka anao zany tsy maintsy akseptena e. Rariny aloha raha mitaky an'izay ny olona satria mety misy tsy ara-dalàna manko izy mitaky an'izay. Safidim-bahoaka manko iny. Dia raha ohatra hoe misy ny valim-pifidianana anao ohatra hoe tsisy anavato, tsisy korotana zany dia milamina sana. Iny manko olona ireo no fisarana zay dia nalany ka raha ohatra misy mifanaofoana zany dia mety zavatra sy mitombona zany ka. Sy aminay ngamba ny olona hoe zay tsy dia mahafantatra fa rehefa hoe zay ny any ambony any dia manaikiky zay tsy mahafantatra zay any ambony any. Fahitako azy aloha mba ny ainy valin'ny fitoriana zay nataony sasany izy dia zay fotsiny ny azoko zay. Ny zavatra mahagagana raha misy tokoa zany a, ny olona nametraka an'ireny fitaraina sy fitoriana ireny a dia olona nianatra. Dikan'izay a manana zavatra mazava izy a, entina anao anana an'ilay hevitra nentiny. Dia ilay olona mamaky an'ilay fitarainana koa olona nianatra. Dia tsy azoko hoe
de țana tu fiți am vire fan lab, nu știu, le fătarele nas le fătulina ton le ul la nameța candrine, să metem la mistuien, după ania tram, zeza ne-a dat un vie, ce a făcut am fătarele nu de mane care zeza pun zice. Iar dacă zana cu sam ni zoftona izau, ani fan oana na ireu a candida, misaru iatcan dia dinja na ha faru zanem ni fiftena na uflu pirenien, iza marnar num tar care ne tuc tiki ma da gascar, na ni tim ni sampani andoan zin laza fa manu ana ni candida, ieri era zonar mampian, ani fan ravandra ara kizan cu sam ni fan iti fan ati ani flu ne tuc arar nevo ani natuand, ani fan obi u review ne tuc mai intr hotari ani candida sarazurira biar suku sam indai andoan tena nambar ani fa anoanan izy ireo ny kandida Jean-Louis Robinson fanadidina. Rareo kandida manana ny sambato betsaka indrindra no nandrasana nambaran'ny fanoanany ireo kandida ifanarana amin'ny fifidianana filoham-pirenena dingana faharoa amin'ny 20 volana desambra ho avy izao. Dia ireo antoko politika ny alolalana nanambaran'ny fanoanan'izy ireo ny kandida mifandraika amin'ny fotokeviny. Ho any an-drany dia ny antoko tiako i Madagasikara na ny timma noforonin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana no nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fanoanan'izy ireo ny kandida Ierra Jonarimampianina. Marina nefa fa ireo mpikambana izay efa tsy nifandray firy loatra tamin'ny filoham-panorona ny orinasa Tiko ireto nanambara ny heviny ireto. Amin'izao fiodiana faharoa izao kosa dia handray anjara mavika ny Tiko Madagasikara ka hampandany ny iray amin'ireo kandida ho tafita hiavaka izany. Napetraka mazava tsara tamin'ny alalan'izao fipetraona mbe izao arak'izay voatanisa etsy ambony ireo fepetra sy toetra tokony hananan'ny olona mendrika ho filoham-pirenena. Izao fipetraona mbe izao rehefa nandinika sy namaka fakalalana tao anatin'ny fitoniana sy ny fibandirana ny tombontsoa ambonin'ny firenena dia nanapa-kevitra fa amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodirana faharoa izay ataony 20 desambra ho avy izao ny Tiko Madagasikara dia hanoana ny kandida Ierra Jonarimampianina. Ho an'ireo kandida indray dia ny antoko maintsy tarehan'i Sarazorera Bearso nanambara ny fanaonan'izy ireo ny kandida Jean-Louis Robinson. Nambaran'izy ireo tamin'izany fa olona afaka manana ny Madagasikara no ilaina indrindra amin'ny fitantanana amin'ny repoblika fa efatra. Ny fampandrosoanan'ny firenena no tampony takian'izy ireo amin'ity kandida ity. Ho ampimamba ny harem-pirenena ary olona tsy miraibetsabetsa tamin'ny fandrombana ny harem-pirenena. Ka ny fanapa-kevitry ny birao politika atao amin'ny antoko maintsy sy ny Madagasikara ny olona mitovitovy fijery aminay a dia andriamatoa Jean-Louis Robinson. Ny zavatra tianay ary ny famarana dia hoe misy ny atao hoe fitantanana ny fitondrana ho tsaratampana ilay bonne gouvernance. Zay zany tena zava-dehibe ao anatin'izay dia voafoaka ny atao hoe mangarahara amin'ny fitantanana ny volam-bahoaka indrindra ny volam-bavoaka. Raha ny fanohanana ireo antoko politika ny kandida amin'ny dingana faharoa treto dia tsy ampiova firy ny isam-bato azon'ireo kandida saingy ampitombo kosa ny olana ampy amin'ny fampielezan-kevitra. Betsaka ny kajo politika mandeha amin'izao fotoana ary ny azona toerana amin'ny repoblika fahaefatra no mahamaika ireo mpanao politika sasantsasany. Akakataka kosa ny fanombohan'ny fampielezan-kevitra amin'izao fotoana izao indrindra moa ho an'ireo kandida solombavam-bahoaka saika manao izay hitan'ny mponina tananaireo vazay avokoa ankehitriny ireo mpirotsaka hovidiana ho solombavam-bahoaka rehetra. Hiazaka izahna ny mampiseho fa mijery sy manakaiky ny vahoaka izy ireny raha toka mbola maro amin'izy ireo no tsy dia hita loatra akoatra ny sary lehibe amin'ireny sary fampielezan-kevitra samihafa ireny. Eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao aoriana dia misafidy hatrany amin'ny fanaovana ny asa fanadiovana ka isan'izany ny antoko politika GDD tetsy Besarety androany fanazavana. Ireo vahoaka majinika ireo vahoaka amina ireo ankizy ireo satria na ny sakafo hoaniny isan'andro a raha tsy zarizary ny fianarana misarotra ny vitsim-piainana miakatra trany dia zay ny nampitonga saina anay tao amin'ny association GTT a na hoe mba ndo resery zalahy mba ambe fanafitiana kelikely varavety amin'ny boribory tany fahatelo. Ny tenako manokana moa dia mipetraka amin'ny boribory tany fahatelo ary zay ny antony natonga anahy ame an'ireto atsiaro an'ireto ankizy reto. Ho an'ny vahoaka madinika moa dia saika asa goavana sy maharitra fa tsy asa vonjitavanandro no andrasan'izy ireo ankehitriny manoloana ny fahavoazan'ny foto-drafitr'asa maro ka mampiverimberina ny loto sy ny fahavoazana samihafa mahatonga ny fiakaran'ny rano sy ny fako ataka ny tazana moa teny be horerika raha ny fanadiadiana izay natao hatrany.
Fa omaly kosa no ny ona mivantana tamin'ny ministren'ny fijinjaram-pahefana ireo lehiben'ny faritra vaovao nisavalo izy ireo no tonga teny amin'ny biraon'ny ministra anosy miaramila no ankamaroan'ireo lehiben'ny faritra vaovao ireo raha nanambaran'ny ministra dia noho ny faritra sasany izay voalaza fa faritra mena no antona nandrena miaramila ho tomponandraikitra voalohany akoatrany hafandriam-pahalemana dia laharam-pahamehana ho andrainy lehiben'ny faritra vaovao ireto ny fifidianana fiodinana na hafaharoa amin'ny faharoapolony avovolana desambra ho avy izao taorin' ty fitsidihana ofisialité moa dia samy namonjy ny toeram-piasany avokoa ireto lehiben'ny faritra vaovao ireto fa 5,300 ny fitambaran'ny vato azon'ireo kandida roa hiatrika ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha tambatra mazava ho azy fa ny 5,300 ambiny izay amaritra ny vokam-pifidianana ho avy eo ary ampelatananaizy ireo ny fandresena anao ahoana ny hoendriky ny fiarahana ny asamy kandida amin'ny fiodinana faharoa ny fampilezan-kevitra izay efa hanomboka afaka herinandro eo eo fanontaniana no apetraky ny mponina ihany koa ny hoe higadra sa tsy higadra ireo nambara ny sevesa fa tsy manara-dalàna nandritra ny fifidianana omaly 8 andro mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena ataony 20 desambra ho avy izao aiza ny fanalahidin'ny fandresena ho an'ny iray amin'ireo kandida mazava aloha izany izao fa efa fafaratapon'ny vato azo no nyraofin'ireo kandida roa tonga voalohany tamin'ny fiodinana voalohany iny 20,100 mahery ho an'ny kandida ny Marika Ravalomanana ary 5,100 mahery kosa ho an'ny kandida ny Andry Rajoelina samy nanao izay ho afa ndreo kandida ireo nampiasa ny fomba rehetra vola sy fitaovana olombelona ary ireo no isam-bato azony tsy azo tsonitsoniavina araka izany ireo kandida hafa indrindra ireo kandida tonga fahatelo sy fahefatra ary fahadimy tamin'iny azakazaka iny hatramin'ny androandroany tsy nisy nilaza ny fanohanana n'izan'izy izy ireo inona ny ova raha ampitso ny ampitso no afaka hamaly izany re ihany koa fa manomana fionana amin'ny mpanao gazety ireo kandida ireo tsirairay avy amin'io herinandro avy io hatramin'ny omaly ariva aloha fanontaniana apetraky ny mpanara-baovao maro ny hoe ahoana no fihetsiky ny fitsarana malagasy manoloana ireo tsy fanarahan-dalàna nambara ny CES isan'izany ohatra ny antony nanafoanana ny vatony biraom-pandatsam-bato maro manerana ny nosy eloka nosazin'ny lalàna avokoa ny fampiasana fitaovam-panjakana fandraisana fitenenana ankalamanjana nataon'ny lehiben'ny faritra fampielezan-kevitra nataon'ny ministra sy ny prime ministra lefitra sasany andray andraikitra ve ny fanjakana malagasy sa mbola hiazo andraikitra ihany ary hevitra fa mbola afaka manao eloka tahaka izany amin'ny fiodinana faharoa ireo rehetra voalazany CES omaly fa nanao ireo fandikan-dalàna ireo na dia tsy niatraika tamin'ny kandida notoanany aza ny tsy fanarahan-dalàna vita samy nilaza ny fahavononany anarina ny tsinety teo aloha ireo kandida roa hiatrika ny fiodinana faharoa ho afamaina kosa ve ireo rehetra tsy nanara-dalàna vaovao makasika ny lafiny ara-pahasalamana kosa dia aretina mbola vitsim-pahafantatra nefa mitranga ito Madagasikara ny autisme miezaka mampafantatra mikasika izany moa ane liberté 32 fanadidiny ajarandrenatoandro mbola vitsim-pahafantatra ny autisme nefa aretimandoza tsy ao an-tsain'ny ray aman-dreny mihitsy ny fisian'io aretina io tsy mahatsapan'ny hafa afa-tsy ny tenany ihany tsy mahay miteny ilay zaza izay ny fitrangan'ity aretina ity mbola kavitsiny ireo ray aman-dreny no tena mahafantatra marina ny mikasika ity aretina ity tsy misy mahafantatra ny dikan'io teny autisme io akory na ny eny an-dalambe aza autisme ve tena tsy manana idea mihitsy tsy fantatrotsika tsy mahalala ny inona mihitsy aika tsy fantatra ilay autisme ka tsy haiko mihitsy tena tsy haiko informatika ve isan'ireo mananjanaka voan'ity aretiny ity mbola tiana mahatonga fahasahiranana eo amin'ny fianakaviany ty aretina mahazo ny zanany ity ary zarainy amin'ireo mpiarabelona aminy mitantara ny fitrangan'izany aretina izany izy amin'ny akapobeny zany ny zaza autista ohatrany hoe miaina ao anatin'ny tontolony manana ny tontolony manokana izy dia tsy miteny izy a izy koa rehefa miexprime ny sentiment zany dia indraindray izy mikikika indraindray izy manaikitra fa amin'ny akabe any zaza autista tsy miteny a miaina amin'ny tontolony a tsy miaraka amin'ny zaza hafa izy a indraindray izy matanjaka be hyperactif ozy izy tsy indraindray izy nefany a misy zaza hafa koa modaka be tsy mana ohatrany hoe tsy manan-kery tsy manana autonomie ihany koa ny zaza autiste ary ankoatran'izay a
ankoatra an'izay a misy zavatra ataony zaza normal zany ke hoe hoe normal tsy vitany zaza autista na tsy ataony mihitsy. Nanao famelabelara-kevitra mikasika ity tranganaretina mpahazony zaza ity ny Liberty 32 tetsy amin'ny centre de presse malagasy. Aretina izay tena mampi orokoditra nefa tsy fantatry ny besiny maro ny autisme. Satrana teto androany izany tena nolotra an'ilay tetika izany Liberty 32 plan autisme Madagascar. Dia ity plan autisme Madagascar ity dia tetika izao ho ataonay foiezaka dia lavitra ezaka. Fa ny foiezaka izany ao anatiny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mpilatsaka sitrapo sy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona. Izay ny anton'ilay projet satria ilay araka nentena teo tsy fantatry ny mpiray aman-dreny izany ilay zavatra. Dia izay ny anton'ilay projet ahafantarana mba mahafantatra hoe ohatrany ahoana ny ohatrany ahoana zaza autiste tokoa. Mbola lavitra ezaka ny ady ho an'ny Liberty 32 izay miezaka mampahafantatra ny ady amin'ity aretina ity na eny anivon'ny Akademia Malagasy aza. Mbola tsy fantatra izay tena dikany sy momba ity aretina ity mahatonga ny ady atao aminy ho sarotra. Ny 25 ny volana desambra iray volana katrika moa melon'ny krismasy ary dia efa eo an-dalam-pikarakarana sy ny fanamboarana ny hazo noely ireo mpanao asa tanana malagasy. Atreto dia mbola tsy miparitaka manerina ny tsena ireo sapin vita gasy ireo na ny hazo noely moa izany eny amin'ny sinokosa sy ireo fivarotana lehibe eto andrenivohitra no mivarotra ireo hazo noely na farana avy any ivelany. Fanadidiny Nandriana Arajonso. Anisan'ny fety ankafizin'ny ankizy ny fetin'ny noely. Marika iray hahafantarana izany fety izany ny hazo noely. Mpanao asa tanana teto 67 hektara ity tokantrano ity. Mampiasa olona roa i Anselma amin'ny fanamboarana ny hazo noely eto tokantranony. Taretra, tarbi, loko, hazo, ireo no akora ilain'ireo mpanao asa tanana amin'ny fanamboarana ny hazo noely. Eto izany ny fanamboarana sapin artificiel izany izao no ataonay a. Dia voalohany izany a. Taretra zany a ohatra ity zany no vidina mividy taretra zay de lokona maitso le izy a de rehefa voloko le izy a de tapatapahana fofoy zany a de etsy amin'izy mianaketo zany zao a le manodina an'le izy mivoaka sapin fa eto moa zany zay zao mbola tsy tena hoe mamoaka an'le izy hoe izy mijoro sapin fa mbola vao manao moramora an'le izy zany zay manao stockage zany zay de any amin'ny desambra any zay vao mivarotra an'le izy. Raha rany lalàna misy eto amintsika nanomboka tamin'ny taona 1977 ny manapaka hazo. Antony iray na risika ny Anselma hanamboatra sy hivarotra ity hazo noely vita tanana ity izany. Araka izany fotoana iray anisan'ny tena mampidibola ho an'ireto mpanao asa tanana ireto ny fotoana akaiky ny noely toy izao. Efa manana mpividy raikitra avy any amin'ny faritra ity orinasa kely ity ankoatra ireo mpividy mandalo eto aminy. Amin'ny 15 desambra ho avy izao vao hanomboka hanamboatra ny hazo noely ireo mpanao asa tanana mamatsintsena eto andrenivohitra. Ho an'ity ramatoa ity izao eo ampanangonana ny akora rehetra hiasany ato ato izy. Amin'ny lesaiko zay manomboka manao sapin zao manangona pine zao nomboka an'izy zao a mbola tsy dia mandeha izy zao fa lasa matiatika indray aloha amin'ilay vi zay mandeha dia miverina mandeha dia miverina nandray mividiny arakarak'ilay olona misy loloha mba salafo misy managano. Ireo mpivarotra lehibe toy ny sinoa sy ny karana ety be horirika no efa manomboka mivarotra ny hazo noely. Efa be mpitady ny hazo noely amin'izao fotoana izao. Vitsy ny tolotra raha oharina amin'ny tinady ho anitsena ny hazo noely ety amin'itony fivarotana lehibe itony. Tsy maharaka ny filan'ny mpividy ireo hazo noely vita sinoa eto. Tena efa mandeha be mihitsy zao ny sapay amin'izao fotoana izao a efa akaiky ny noela dia tena mandeha mihitsy eo amin'ny manodidididina eo amin'ny 125 hatramin'ny 485 eo izany nyfiriany. Iray volana tsy hahatongavan'ny fetin'ny krismasy mbola vitsy ireo mpivarotra ny hazo noely ety amin'ny sisin-dalana. Mangingina ny fanomboan'ny fetin'ny ankizy tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taon-dasa.
Afa misa telopolo kosa ireo platsaka an-tsitrapo nidina an-tsehatra teto Madagasikara tamin'ny nandritra ity ataona ity androany moa no nankalazaina tetsy amin'ny IFM Analakely izay niarahana tamin'ny AFVP na ny vovona ny platsaka an-tsitrapo frantsay eto Madagasikara ny andro iraisam-pirenena ho an'ny platsaka an-tsitrapo nifanojo tamin'ny fankalazana ny 50 taonan'ny AFVP ihany koa ity hafankalazana androany ity. Fifandraisana amin'ny Malagasy sy ny tontolo no ezaka tanterahan'ny platsaka an-tsitrapo nandritra ny fito taona izay nomen'ny zareo eto Madagasikara. Mamarana miro taona ny ireto platsaka an-tsitrapo ireto ka samy nahazo tombony tamin'ny fipetrahany teto Madagasikara. J'ai suivi 6 mois de cours en malgache, mais j'ai des difficultés à pratiquer mon malgache parce qu'en capitale, il y a beaucoup de gens qui parlent français et qui veulent pratiquer leur français. Donc c'est un peu compliqué. Par contre, dès que je vais en mission, j'arrive à me débrouiller, à acheter ou à demander mon chemin sans problème. J'étais atteint puisqu'on a eu quelques entreprises qui se sont installées concrètement sur place, des entreprises qui ont eu des partenariats avec les entreprises malgaches. Et puis des coopérations avec Ubifrance notamment qui se sont très bien passées. Ensuite, ce que je peux rajouter, je pense en fin d'année, là, on a un peu moins de sociétés qui viennent à cause des élections. Elles sont en attente, mais le poste va être renouvelé pour 2 ans. Et un autre volontaire va prendre ma succession pour continuer le travail qui a déjà commencé. Mais là, nous avons fait un peu de malagasy, nous avons fait un peu de malagasy. Filatsana an-tsitrapo mitondra fandrosoana sy fanavezan'ny fiainan'ny mponina atrany. Fifanankalozana sy fifandraisana amin'ny malagasy no tanjona amin'ny fahatsapa-tena sy fifandraisana andraikitra amin'ny filatsana an-tsitrapo. Andehanan-dry zareo mankany amin'ny pays d'affectation na ny firenena hiasany zany a dia misy voalohany indrindra aloha ny stage de départ ataon-dry zareo ao a Paris na ao a La Réunion a izay maharitra eo amin'ny herinandro na folo andro eo a dia rehefa tonga eto toerana izy a dia mbola misy an'ilay semaine d'insertion a zany rehetrarehetra any zany a natao mba hoe ahafahany manomboka hoe amin'ny fomba zay hoe mety indrindra ny asa zay ataony eto. Naneho fanamafisana ny fiaramiasa sy fankasitrahana an'ireo platsaka an-tsitrapo frantsay, ministra Jacques Ulrik Andriatin mahatsapa ny lanja ny filatsahana an-tsitrapo ny masovoany Frantsy François Goldblatt na l'action des volontaires français à Madagascar, leur mission sur le terrain contribue au développement de la grande île, participe à la construction d'un capital humain et concourt au renforcement des liens entre nos deux pays. France Volontaire, opérateur de référence du ministère français des Affaires étrangères en matière de volontariat international d'échange et de solidarité, accompagne toutes ces initiatives. Anisan'ireo firenena dimy amby dimampolo ahitana ireo platsaka an-tsitrapo i Madagasikara amin'ny alalan'ny France Volontaire sy ireo fikambanana miantsehatra eo amin'ny tontolon'ny filantsana an-tsitrapo. Fampiratiana oronan-tsary famelam-belarana arahana dihevitra izay no nentina teo anivon'ny AFVP nankalazana androany ny andro iraisam-pirenena ho an'ny platsaka an-tsitrapo tetsy amin'ny IFM Analakely. Vaovao mahakasika ny lafiny trangam-piarahamonina kosa indray dia fiara-pitatitra zotra 350 maketsy Ambopo nifandona tamin'ny fiara 205 iray tetsy amin'ny 3 chemin teo Ambopo tamin'ny atoandro tamin'ny 2020 sy fahaefany. Nirimirimo avy any ambany ilay fiara izay nandika moa tsy nahitana ny familiana intsony rehefa nifanena tamin'ilay fiara fitaterana. Tsy nisy nienana fohy fa ny mpitondra ilay fiara fitaterana kosa no fantatra voavodona mafy ny tongony. Efa manaraka ny fitsaponina amin'izao fotoana izao ireto farany niteraka ny fitohanan'ny fiara nandritry ny adiny iray eo kosa ity haloza mpiarakodia ity. Makasika ny vaovao ny kolontsaina kosa indray dia seho ionana mivantana amin'ny mpakafy sy fahafantatra ny tarika ilay printa omaly tetsy amin'ny CMDLAC Analakely. Manoloana ny fifananana eo amin'ny sehatry ny hira dia niasa famoronana no entin'izy ireo hampiavaka eo amin'izay tontolo ny kanto izay fanadidiana. Tato anatin'ny efataona nikarakatran'ny tarika le print mba hamoana ny kanto sy ny talenta no an'ireo mpankafy. Anisan'ny hetsika fampafantarana ny tarika sy ireo sanganasany ny hetsika omaly tetsy amin'ny CMDLAC Analakely manamafy ny famoronana eo amin'ny zavakanto no paikady entin'ny tarika hiatrehana an'ireo mpanakanto hafa. Zare mahafahanay miakatsehatra hoe avy amin'ny aingam-panahinay manokana izy a ary ho fampahalalana ihany koa ny fisinay eo an'ny hoan'ireo olona tsy mbola mahafantatra azy dia amarencontre anazy hoe ionanay amin'ireo fampakafy eo. Misy ny concurrence fa ny création angambany ahafahanao miavaka ao anatin'ny maromaro efa misy ihany koa dia ny
mba defi ho an'ny concurrence ihany koa zany dia fahavononana sy ny fahaizana mitondra anazy io ngambany. Nivony gadina soft rock izay efa manana ny lanjany eo amin'ny sehatriny zavakanto amin'izao fotoana izao ny tarika. Ny fitiavana ny kolontsaina no nampirahan'ireo mpikambana ao amin'ny tarika le print. Manomana ny rakira amin'izao fotoana izao ny tarika ka naneho ny sombony izany nandritra ny fampisehoana. Seo miavaka tamin'ny alalan'ny disy hira malagasy ary vahiny no nentin'ny tarika le printa mba hanomboana ny fifandraisany teo amin'ny jiry sy ny tarika. Efa zatra amin'ny fiarahana miaraka ny tarika ka tsy sarotra amin'izy ireo ny zarany kanto tamin'ny andrio. Falitona nanaovana akanjo kosa ny tanora ny disy anakahy andehan'ny vavaly moa vokatra vaovao andehan'ny vavaly io tiana voaka tamin'ny herinandro ity saingy mbola mitazona ny mahatokana sy ny mahafantarana azy ihany koa ny vokatra izay navoaka izay niarahana tamin'ny mpamorona izany atanorana eo amin'ny saina na eo amin'ny alalany ireo afatra na amin'ny zala no avotrany ity vokatra ity dimbyfolo moa ireo kisary mandravaka izany vokatra izany amin'ny akapobeny dia tsy mividy saranga ireo kanjo navoaka ny ity zanaka ireo fanampanazavana. Ny mampiavaka anazy a dia malalaka be ny hevitra aloha dia miditra bebe kokoa amin'ny fiainana andavanandro amin'ny fiarahamonina mihitsy izy ity ary maromaro vitsivitsy fa maro an'ity zanaka satria izy no koa nanana isa be indrindra teo amin'ny andehan'izay mivoakatra izay 5 ambin'ny folo. Ny vaovao iraisam-pirenena kosa ny hoentsika hamaranana ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity any ivelany dia 20 taona antranomaizina no sazy nomeny tribonalin'ny Mons ao Belgika aleteratany malagasy voasambotra ary nanaovana fanadidiana tamin'ny 7 septambra 2020 noho ny resaka fanolalana. Fantatra moa fanolalana vehivavy efatra no voaporofo nataony fikasana ny olona vehivavy efatra hafa kosa indray ary aratra maro naraina herisetra tao Mons Belgika no nanaovany ity tovolahy malagasy 15 taona na ity an'ireo tranga nampangana azy teo ireo. Fantatra ihany koa moa fa 10 taona amin'ireo 20 taona antranomaizina azony dia ny tribonaly lohana marina ny fomba hiatrehana izany noho ny fangatahany ny fanomavanana ny sazy. Zay ary no mamarina ny fampalalam-baovao tompoklasy tompokovavy ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandrapitafa mandra-peona ho anao indray ary ho amin'ny alatsinainy.